Efa niala tany hoa niala tany lay nandrasako. Miarahaba antsika mianakavy amin'ny anaran'ny Tompo tsika mianakavy eto Ambatondrazaka sy ny manodidina. Tonga ny fotoana izay hanatanterahantsika vavaka tsy misangisangy, vavaka tsy kilalao, vavaka manova fiainana, vavaka tonga dia akadaroka tanteraka mihitsy a, ny fanapotehana mihitsy ireo asana devoly sy herin'ny maizina sy ozona mamatotra antsika eto tampon-tanànan'Ambatondrazaka. Fito herinandro no hanatanterahantsika ity fotoana lehibe ity a, vavaka fito herinandro ny délivrance. Zay mihitsy moa zany ny anarana. Iarahantsika amin'ireo pasteur avy any Antananarivo sy ireo pasteur avy eto Ambatondrazaka eto. Mety hatramin'izay angamba ianao mety efa nisy fotoana efa kivikivy mihitsy tamin'ny fivavahana. Ary mety misy amintsika koa ary mety efa mpiara-mivavaka tato amin'ny vaon'oloko tato efa nisy fotoana ianao resin'ny ady sy resin'ny olana ary efa somary nangatsiatsiaka. Izao ny fitaovantsika, izao ny fotoana azafady hanaovantsika Ka retour en force, hiverina amin-kery, hanapotika, handrava ny herin'ny devoly, ny herin'ny maizina, ny famosaviana, ny ozona, ny aretina. Eto aho manasa antsika mianakavy eto Ambatondrazaka, n'iza n'iza mpanaraka an'ity fahita lavitra ity na ity radio ity an. Andeha ho tsapaintsika ny herin'Andriamanitra ao anatin'ity fitoerinandro ity. Ho tsapaintsika ny fitoerinandro. Ho tsapaintsika izany Andriamanitra manafaka sy manasitrana izany. Mety efa tena niala nenina tetsy teroa ianao, nanao izay fara herinao. Ary mety anisan'ny tsy tianao mihitsy ity fivavahana ity. Tsy tianao mihitsy zany délivrance zany. Ianao mihitsy le tena mpanenjika délivrance. Ianao mihitsy le tena mpanaratsy pasitera. Ianao mihitsy le tena ozy ianao miavonavona pio any iterio avadio any sy ny sisa sy ny sisa satria henonao hoe ozy izy ianao zany fivavahana zany tsy nanakanina. Kanefa ianao amin'izao fotoana izao mahatsiaro resy. Mahatsiaro potika, mahatsiaro ao anaty aretina, tena mahatsiaro mangirifiry, tena henonao mihitsy hoe tsisy lalan-kivoahana intsony. Za miantso anao, andeha tena hitady an'Andriamanitra amin'ny fonao rehetra, amin'ny fontsika rehetra. Fa ho hitanao izany Andriamanitra hihetsika, hanafaka, hanasitrana, hanapaka ny ozona, hiasa eo amin'ny fiainanao izao. Ho hitantsika, andao hanao défi tsika. Mandritry ny, araka ny teniko teo, mandritry ny fito herinandro izy io an, manomboka sabotsy 14, 21, 28 octobre. dia mitohy ny 4, 11, 18, 25 novambra, samy amin'ny 9 ora maraina tsy diso io fotoana io, etsy amin'ny Cercle Chinois Avaradrova, atsimon'ny Total. Hitantsika aty ambany aty, eo amin'ny Total aty ambany aty, eo dia eo atsimon'ny Cercle Chinois eo misy ny eo atsimon'ny Total eo azafady, misy ny Cercle Chinois. Dia eo ny trano fivavahana vaoniloko iray fa aty amin'ny trano fivavahana vaoniloko aty ambony aty koa eo andrefan'i Shila ambadiky ny usine Albert ao koa no hanatanterahana ity fotoana izay inoako fa hikasihan'Andriamanitra ny fiainantsika mianakavy ity. Tena ho tahian'Andriamanitra ianao ary ho hitanao izany Andriamanitra hikasika eto daholo izay marary efa nialana nenina tany e. Reny le mibotsina kibo, misy zavatra mandehandeha reny anaty kibo, marary ny lohanao tsy mety sitrana, tsy mahita tory amin'ny alina. Andeha ho tsapaintsika ny herin'Andriamanitra fa ho afaka ianao. Ah, veloma tompoko, Pasteur avy any Antananarivo, avy eto amintsika eto an-tanàna eto ny fanotrona ah, ao anatin'io fotoana io, ho avy aty koa ny tenako, tsy maintsy hifampahery amintsika aty aho. Mahereza ianao dia ho hitanao ny herin'Andriamanitra. Veloma tompoko. Andrasako fa zay lazainao tsy maintsy tanteraka e.